Eto amin'ny site Saint Gabriel, eto amin'ny rany toeran'ny Montfort eto Majunga tsika amin'izao fotoana izao. Misy ireo pèlerin avy any amin'ny diosezin'i Taolagnaro izay mivantana ato. Ka eto ny avy ao amin'ny Ampasinampoana, eto moa izany ny vice-président ny fiangonana sy ny komity. Misolo tena ny tanora rehetra avy eny Ampasy mipetraka ato amin'ity site Saint Gabriel ity. Manao akory nareo, manao akory ny vaovao, manao akory ny tanora hatramin'izao? Eka, misaotra betsaka amin'ny nanome fitenena. Raha ny fiaignanay ato tsy mena amin'ny besinimaro fa milamina tsara. Milamina tsara fa indro kely longo mpandrafitry dia somary hoe misy ny tena hoe tokony tsy tomombana amin'ny lafiny rehetrarehetra kanefa iezahana hiafiana zany satria GMG aby io. Fa amin'ny ankapobeny zany azo ambara dia milamina avokoa ny fiaignanay ato, tsisy olana. Manao akory ny firy ny isan'ny zaza, isan'ny tanora avy Ampasy agny tonga aty Majunga? Raha ny paroasin'i Ampasy zao 22 zany zay, dia miaraka amina pretra roa. Fa amin'ny ankapobeny manko hoe araka ny filamatry ny GMJ dia hoe aza matahotra an'i Maria fa sitrak'Andriamanitra ianao. Dia tsy dia voatery hoe ho afa-po araka ny tokony ho izy ny rehetra fa aza matahotra an'i Maria zany dia raha mahafantatra zay fa hoe vonona satria fivahiniana masina no atao aty, vonona hisotro ny tsy mety kely nefa mety avao koa zany ny ankabeazany satria tsy voatery hoe ho tsara foana zany le raha ka. Manarak'izay haraotina ihany satria nareo olomben'ny fiangonana tonga aty, manahoana ny fahitavanareo zany fandraisan'ny tanora hoe miatrika ny GMJ aty zany, miala amin'ny fomba mahazatra any an-tanàna agny? Ya, inoanay aloha fa rehefa tonga agny dia tokony hagnova fiaignana vaovao ho an'le zaza satria betsaka surtout manko le catéchisme nataon'le eveka zay satria tamin'ny voalohany zahay eveka ny FNN Est i Marcelin mpanao catéchisme teto dia efa deuxième jour ndray koa i Rosario eveka ny Ambanja, dia omaly eveka ny Mananjary. Catéchisme zany dia tena ampy zany, ampy, ampy. Manarak'izay, salama tsara ny ankizy tanora, tsisy marary? Salama tsara, salama tsara amin'ny ankapobeny fa ny rano no hitako olana aminay satria tsy mitovy amin'ny ranontsika any Anosy agny, ranon'ny tany somary misy manifanifanitrika fa salama tsara ny. Harotina avao moa zany e, satria ty vidéo ty hitan'ny an-tanàna agny, hitan'ny olo an-tanàna agny zany. Ino mba hafatsy omenareo satria araka ny teneniko agnandroany igny, olomben'ny fiangonana reo lahy tonga aty mitarika an'ireo tanorantsika reo, dia ino ny hafatsy ho an'ny ray aman-dreny an-tanàna? Ka matahotra anareo agny ry rakemba, ry rangahy fa ny taty tsy da ho avy aminareo agny satria ny zavatra izay ataonay ety an-tsoratry ary asaina tsy maintsy hitatitra an'izay aminareo zay fa tsy magnahy aby avao ny zaza aty aby raha. Da mitonia anareo agny fa tsy magnahy aby avao zay ty karaha tamasa tsy te hody aza ko feno tany mody tany misy ategna tsy misy hody aminao tsy misy hody. Mitambatsy ve gn'apela miaraka amin'ireo sa misaraka? Misaraka. Tsy ty raiky fa tragno samby hafa no famatotra. Ay. Sahala aminay zao hoe ny apela aminay boaka agny agny amin'ny 14 kilomètres ny différence sy mifankakaiky aza ary deux fois avao zay mba nifankahita. Ahoana ny programme manaraka ary mikasika an'ity GMJ ity amin'ny andro androany? Programme amin'ny toy mazava ho azy Belobaka miala eto amin'ny 10 dia magnatratra agny amin'izay le raha tratrarina agny dia agny moa manao alim-bavaka mazava ho azy ansampanahy marina anazy mbola misy famaragna anao maray sahobo maray folakanjo vita sahoby mipody misidindry mandeha besinimaro dia lasinainy magnetignety tany lasinainy amin'ny 12 atoandro fodian'ny daholobe avy amin'ny Faradofay izahay mpizaika 497 avy amin'ny diosezin'i Faradofay. Tsy magnahy aby avao zay, tsy matahotra aby nareo aman-dreny. Ny hafatsy Monsieur Karama? Ny hafatry zany dia hoe aza ka matahotra nareo fa ny lalamody tsy maintsy mandeha moramora zay satria tagna folo no entinay avy agny dia tomboky fo rambo tagna folo dia rambo tomboky folo dia tsy maintsy miverina aminareo agny koa zay. Misaotra re. Misaotra anareo mirahalahy. Oh, oh, oh. Thank you.